Miavaka be ty vidéo ty satria androany nareo hoentiko anatin'ny andro iray raha mandeha Lamborghini sy Ferrari eto Madagasikara. Samy mba efa nanofinofy kely an'izany angamba e? Sa za rery ve? Tsy maninona fa ndao tsika hiaraka hanatanteraka an'izany androany. Raha efa abonné nareo tamin'ny herintaona, mety malala nareo hoe ty zoky ty ny tompon'ity Lamborghini voalohany eto Madagasikara ty. Fa ny mety tsy fantatrareo kosa dia izy ihany koa ny tompon'ity Ferrari vaovao be ty. Ha, tsara zalahy manambola e! Omeno an'izany tsika mety mihevitra hoe bandy miavona sy miseho milay be zany monsieur vagin de chien. Fa hay kely ery bandy chill sady tia ny vidéo. Ka ny ainga ary ny inspirako dia ni-proposer-ko azy ity concept mbola tsisy nanao tao anatin'ny 100 taona. Miaina fiainana andavanandro fa mandeha Lamborghini sy Ferrari. Ataontsika miainga amin'ny andavanandroko tsotsotra mihitsy izany ny androany. Sady ianareo roatra hisikitra ny secret-ny hoe ahoana le mahatafy. Ary ao hatramin'ny farany ary ity vidéo ity fa mety hanampy antsika ho lasa ohatran'i Lery na farafaharatsiny manakaikikaiky an'i Lery indray androany e! Raikitra ary! Ah, salut, salut, Mandroso, salut, mandroso. Salut. Zay vao nandingana eto amin'ity varavarantranoko ity zany melde zany. Le, za ary zao variana atao, ary ny trano Hoe le lala tapis sa- zoky e! Dia ataon'ny reptilien mahita. Eh, afaka miditra koa ianao. Milda ve aloha ianao? Zay milda ihany mantsy no miditra. Eh, tonga soa Tojo a. Eh, misaotra betsaka Aaron. Vonona ve ianao hanao journée kely miaraka amiko za? Ok, ndao dia iainantsika aloha zany andavanandron'i Aaron amin'ilay izy hoe ahoana jerevany ohatra izao ahoana izany andavanandrona artiste izany. Voalohany aloha zany a, hividy mofo tsika dia hividy atody dia hividy ronono a. Inona ny petit déjeuner an'i Tojo amin'ny andavanandro? Ny anay moa ilay zavatra tsotsotra ihany, izay moa ny Ambatobe mipetraka dia izay ny anay tena zavatra tena tianay, mofo gasy an'Analamahitsy ireo. Hay le, lavitra ihany raha mankany tsika fa ohatran'ny misy mofo gasy ery akaiky ery. Ok, ok. Raikitra ny journée zany. Ok. Ok. Dia iza amin'ireo zany no alaina zany hividianana mofo? Tara dia amin'ity tsika aloha. Tara sa raka sa refa tsy quoi? Eh, tamin'ny herintaona zany Lamborghini dia izao Ferrari, dia izy zany tena collectionnena sa inona le tanjona zany? Tsy resaka hoe collection. Collectionnena zany mantsy zavatra anankiray ampirimina ao an-trano dia atao anaty garage. Fa raha araka ny nahitana azy izao angamba ny antsika partage-na passion no atao a, fampizarana le passion anao amin'ny manodidina. Fa tsy hoe sanatria entina hireharehana na hoe anaovana zavatra hafahafa. Tsy ny olona rehetra rehetra no afaka mankany Dubaï any. Elah ange rehefa tonga any Dubaï dia le tonga tao dia makamaka sary amin'ilay tomobile ireny. Fa rehefa ny olona rehetra no tsy afaka mankany Dubaï dia hoentintsika mankaty Madagasikara indray Dubaï. Yes, mety izany. Andriamanitra ô, ahoana indray manokatra an'ity? Milay kosa. Le fefey! Aleo asiana ceinture ihany fa efa koboko mantsy ianao. Hay ve? Oay le. Hay kosa. Tay be zao. Dia ahoana ny sensation anao zany manana an'izao, tena tsy hafa be ve? Alice, tsisy hoe dia tena sensation inona moa fa nataon'ilay izy fa ohatran'ny normal ohatran'ny rehetra rehetra ihany. Hay, normal tsika zany zao. Tangoronan'olona kely fotsiny fa normal tsika zao. Le mividy mofo tsika le. Mividy mofo fotsiny zany tsika dia miverina. Aiza moa zany tsika mijanona mividy mofo aloha? Tsy ny ala reny dia afaka atao. Hay, sady hoe misy mpivarotra mofo eo akaiky eo sady mofo sy atody. Ary mora garena ihany izy ity a. Ty efa lasa mivadika tômôbila gasy ty. Hay le tsy nitondra portefeuille atody sao dia afaka omenao milliard kely aloha. J'ai tenté, j'ai tenté. Inona ny atody zoky? Anaovy efatra hoe azafady. Tsy aleo izy 10 e. 10? Hay. Hay. Ka izaho misy madinika rano. Azafady madame, salama. Mofo ronono izy azafady. Ty ohatra misy mofo milaika. Na aloha tsy Raika. dia mihina mofo iray ihany. Misaotra. Ah, Ferrari. Eh, mandeha be io. Tsofiny be mihitsy. Firy ny tableau an'io Ben? 340. 340. Eh, ok mazotoa zoky. Ok re. Ataontsika hoe le bana ty la. Eh, move. Kely izy. Ouais, lesy zany izy le. Zay ao anisan'ny zéro zao mividy mofo. Mafana be le. Eh, mitovy anaky 10 zao. Fa le mofo gasy mangatsiaka sa mbola fa aiza? Ay, tsy asiana mofo gasy. Andao rangahy ty fa efa Ay, mamy. ok ale. Andeha volan'olona. Ay, ale. Ohatrinona moa zany? Eh, ty zany. Eh. Le bandy mampimemy. Dia ty le bandy manankarena be ty. Kitsy. Zay? Ok, misaotra. Mazotoa, mazotoa. Ay, aka sary ianao. Alefaso any. Eh. Zany ve tsy hanidina? Essence ve ty sa gasoil? Ah, essence kosa le sy vale. Ah, Sanna, tsy nampoiziko hoe zany no fihetseham-poko après ny fividianana atody. Zany vao mividy atody tonga dia adrénaline kely. Zao zany tsika hiverina any an-trano a. De hikaly kely. Lasa de nareo efa mangatsiaka ty mofo ty. Ay, hitareo. Mbola be embouteillage. Ohatran'ny hafa mihitsy ny tsiro rehefa hohanina ao anaty Ferrari ity. Ohatran'ny hoe mena be fa tsy mena kely. Misy hoe zone rouge tsy afaka alehan'ity tomobile ity ve sa ahoana? Ie, ohatran'ny zavatra rehetrarehetra ihany. Za zao ilay tomobile alaina ange tsy voatery hoe afaka n'aiza n'aiza. Samy misy toerana mety aminazy dia misy toerana tsy mety aminazy. Tsy haiko ialahy zao androany io nanao tennis androany. Io tennis an'lah io an, misy toerana afaka itondravana an'io, dia misy toerana tsy afaka itondravana an'io. Ilay kiraro matsokoloha ireny nga lah afaka mitondra an'ireny mankany manao baolina. Matsokoloha ohatra hoe entina mandeha mankany am-piangonana, hoe entina rehefa le mandeha fivoriana ireny. Dia ohatr'izay koa ny tomobile ao anatin'ilay izy hoe samy manana ny hanitra ho azy ao anatin'ny zavatra anankiray. Izay nge mahatonga ny tomobile misy hoe 4x4, voiture plaisir, voiture de sport, voiture de course. Fa 4x4 raha tsy afaka anaovana course ny tomobile kely tsy afaka anaovana 4x4. Oay! Iarano, iarano. Fefe tenenina fa tsy azony. Fividianana mofo tsara indrindra tamin'ny fiainako ity. Mahafinaritra lesy tohizantsika journée. Oay le somary misy poti-mofo kely le tomobile zoky azafady a. Zay aho vao nanisy poti-mofo tao anaty Ferrari. Misy poti-mofo tao. Ouf! Faire les omelettes zany. Ary laitra lahy ianao no. Ah, tsotsotra kely. Ah, za tsy rehetra rehetra le mampiomehy tony mahazo vola sao. Nangalariny ity zoky. Fa tojo moa zany firy taona? 38. Eh, vous 38. 38 eny efa 38 aza. 38 avy fa avy fa hoe 45, 38 kosa. 38. Zay kely tsy nanomboka mbola bandy kely dia efa nanomboka niasa. Fa Ay. tsy hoe niandry fianarana vita vao nanomboka niasa. 16 taona dia efa nametra-batana tany amin'ny chantier. Ah. Mankany amin'ny chantier lah zany dia mieritreritra hoe mandeha any amin'ny chantier dia andeha hanao sefosefo. Tsisy sefosefo zany fa nasaina nanadio toerana nanadio carreau bobaka be lah tonga tany. Mamafa carreau rehetrarehetra ohatr'izany. Ity moa zany partage kely tanatin'ny zavatra nolalovana hoe tsy hoe izay ataoko ny atao a. Za zao tamin'ny nianatra tany am-pianarana tsy tany amin'ilay voaloloha mihitsy fa ilay any gidagida foana ao anatin'ilay izy. Dia lah moa ao anatin'ilay izy tenenin'ny mpampianatra hoe ianao telo tsy ho tafita mandrakizay mihitsy, tena tadidiko mihitsy ilay prof-nay, prof d'anglais anay zay niteny an'izay. Za nanala bac intelo. Bac inona ilay izy? Série A2. Hay! Sady moramora ihany iny. Tao anatin'ilay izy dia fanintelona vao afaka. Dia avy eo nefany aho nanohy nanao école d'architecture. Dia nahavita bac plus 5 tsika fa attention. Hay ve? Eh, nahavita bac plus 5 avy eo ana dia manana diplôme ana architecte urbaniste. Le fait de hoe tenenina hoe tsy ho tafita mihitsy a, vao maika mampiezaka izay zavatra izay. Conscient zany ianao fa hoe tsy ho tafita e. Dia rehefa conscient ianao fa hoe tsy ho tafita dia donc zany pour quel moyen indray ary no ahafahana mahatafita zany. Izany hoe mety hoe samy manana ny domaine zany fa tsy voatery hoe le any am-pianarana no mamaritra hoe ianao ho tafa sa tsy ho tafa zany fa arakaraka ny débrouillavanao, mot vaovao, arakaraka ny maha débrouillard anao zany no mahatafita angamba. Ao anatin'ilay izy ange tiako hodisoana kely angamba ilay fomba fitenenana hoe miainga amin'ny tsy misy ireny. Lainga aloha izany e, ary za tsy handeha induire en erreur ny tanora mitovy amiko anatin'ilay izy hoe miainga amin'ny tsy misy izany, sarotra izany. Misy zavatra mipoirana daholo. Dadanay izao entrepreneur depuis efa ela be. Izy no nampianatra anahy métier an'ity resaka ao anaty BTP ity. Izany hoe ny 10%, 20% nianarana tany am-pianarana dia ny ambiny sur le tas daholo nahitanao an'ilay corps de métier rehetra izany hoe ahoana ny fomba fanaovana an'ity sy ity. Tao anatin'io no legen'ny dadanay ny entreprise tamin'izany. Fa tsy moramora ny ni-passer-na an'izay hoe flambeau izay tao anatin'ilay izy satria be dia be ny difficulté ao anatiny. Resaka concurrentiel fotsiny dia efa be dia be ny concurrent ao anatin'ilay izy. Vitsy ny tena entreprise malagasy ngeda ao anatin'ny BTP fa presque entreprise étranger daholo no tena ngeda ao anatin'ilay izy. Fa izay ny problème antsika ao anatina zavatra anankiray, ny antsika ilainy tsy tiantsika fa ny an'olona tiantsika. Izay no tena zavatra lalovanay foana ao anatin'ny asa izay ataonay. Fitaovana ampiasainay mitovy ihany. Bulldozer anay samy Caterpillar. Mpiasa ampiasainay samy malagasy. Ny bitume afaranay samy avy any Pakistan. Ny machine andrahoanay anazy mitovy. Ny contrôle manaraka ny asa mitovy ihany laboratoire national. Fa rehefa orinasa malagasy dia indray mampatezitra antsika. Izay ilay izy hoe ohatran'ny nahafinaritra anahy indray mahita an'ilay hoe mila manohana ny vita gasy. Dia izay izany no isaoran'Andriamanitra hoe mba omena chance aloha izahay ao anatin'ny fandraharahana mba afaka mi-demontrer hoe mba manao koa ny orinasa malagasy. Tsy omena tamin'ilay orinasa vahiny ny orinasa malagasy. Manao an'ilay izy amin'ny fo, manao an'ilay izy araka ny tokony ho izy fa tsy hoe mody miasa. Afaka mahavita asa tsara dia normal raha tokony ho azonao ny asa. Sady. Le izy en fait, rehefa manao asa tsara ianao, ohatrany hitako hoe misy effet boule de neige, hoe hitany hafa hoe tsara le izy, de vita tsara, de bouche à oreille mandeha. Le ty bany ty rehefa miasa tena manao milay. Ohatr'izay koa ny asa rehetrarehetra, rehefa ataonao tsara zany, mivoatra ianao zany avy eo e. Ka zay resaka jusqu'à ce qu'on réussisse. Misy question de confiance mipetraka zany tao anatin'le izy, hoe inona zany ny olona manana confiance aminao vao mety ny zavatra anankiray, de misy le Misy ny omelette. Fa le manao vidéo ty koa to asa be za aloha androany nahita reny zao saty zao mbola voa amitsy efa reraka zany. Zavatra tiako tenenina anatin'ny zavatra rehetra, hoe ny asa rehetra de mahatafita rehefa ilofosanao araka ny tokony ho izy. Jereo zao ialako, ah, misy miteny mampimety. Mbola tsisy lambotsika. Raha atao anaty théorie zany, de possible hoe tsy mahatafita ve ny ohatr'izao. Mety misy angamba miteny anao tsy mahatafita zao asa zao na ohatrohatran'izao. Zany hoe mila mipersévérer anao amin'ny zavatra rehetra zay ataonao, fa tsy hoe mora miabandonne ao anatin'le izy. Tsika mataty mandeha raha mazaky tsika nininona zavatra rehetra mandeha eo. Tojo ve efa nisotro dité tao anatina tasse Tom et Jerry androany zany voalohany? Ohatr'izay zay, samy manana ny talenta sy famezam-pahasoavana mety anazy ny olona rehetrarehetra, fa tsy hoe mahita ny anazy hoe mety tsara, de hoe andeha hanao ohatry ny Aaron koa, fa mety haiko koa mampime zany. Na hoe andeha atao koa ny vidy Ferrari. Afa aza natao, de mila samy mahay miexploiter ny azy ao anatin'le izy fotsiny. Au fur et à mesure anao miexercer, ohatry ny olona le milaza zao manomboka mipotrany io, tsy tonga raha de androany de mibokina be, mandeha tsikelikely ary mila patient mandrava tonga anao tonga amin'le stade tadiavinao, de miezaka ianao manarina aingana ny zavatra zay tsy mety ataonao. Marina zany. Rehiko tojo ve mikotrana? E. Eh, satria andavanandroko ty zany, après an'le misakafo tsika indraindray aho mikotrana, fa za mikotrana ao amin'ny salle ao, misy pièce kely vidy an'ity bon kely ty a, de eto aho mikotrakotrana. De hitany tojo mahatonga le oreiller io a, rehefa tsy zaka tsony le izy, de tonga de ataoko ohatr'izao fotsiny. Le pose. Dia tonga de fanaova be angamba raha mikotrana eto tsika mitsama, fa aleo etsy am'le misy salle vaovao zay etsy vao nisokatra. Tena vonona raiky zany. Manombonomboka matanjaka. Zay vao misy milliardaire mipipi tao aminay. Tehaka ianao ny milliardaire voalohany pipi tao aminay. Tena zay teny s'amuse aiza moa izy ty? Aty à droite aty io, tana fitness gym. Ah. Tafiakatra io. Ty afaka ampiakarina mpiteny. Oui. Evy evy afaka miakatra ty e. Mety pneumatique ny anany. Yes. Tsy nanalalaka mihitsy a, de vita nikotrana kandroany zany. Ary misimisy tri mihitsy sika zany tojo a. Ay ay ay, eve teny ikotrany le ry zay ka manany any. Souffle, souffle, souffle. 13, 14 aoary et 15. Andriamanitra, andaody cinq, ohatrany tsisy dikany. Six, 10, asioka doany, 11 pour la Ferrari, 12 pour la Lamborghini, 13 ino mbola misy afaka Bugatti. Ay, juste muscle mpanakarena zany le triceps. Vika mihitsy le de maty atika, manomboka teny ikotrana mihitsy ty. Foana zany mampanambola be anao ty. Vola be, vola be ny zatra za. Raha ny tena marina zany, za après an'le kotrana, miasa manao script na manao tournage na manao montage, fa zany angamba tsy ataontsika zao a. Fa maninona raha mba ny asany tojo indray aloha ny jery antsika, fa tena za zany tia raha be aho, hoe inona zany le asa e, ahoana? Ny azo atao ka manatin'le izy hoe andao sary, ohatra hoe raha tsy mampanina lahy, de hoentiko mandalo kely amina chantier anankiray fotsiny angamba ry Aaron. Fa iza le izy? De juste atsy akaikikaiky atsy, de afaka ampisehako ala tsotsotra fotsiny angamba, fa raha hoe fanazavana momba ny asany manontolo a, mety tena mila émission anankiray tokana mihitsy zay zavatra zay. Eh, ok. Fa hoe juste aperçu fotsiny zany. De ty misy fangatahana kely tojo. Na le Ah, tsy haiko aloha mitondra an'ity, fa ry ohatra mahazatra anahy ny Lamborghini. Ay, fa mahatsatsatsatra lahy zany le. Zatra kely any ry e, mitondra kely, de sao de mba afaka hoentiko kely am'le makany amin'ny asanao, s'il vous plaît, monsieur? Mandoa assurance raha midony io. Ok, da ataoko lahy ny fanaovana anazy, de mifanaraka raha lahy za. Eh, tonga de Raha la moramora aoriana fotsiny. Arahako moramora, aza matahotra ianao ah. Tsika mivavaka be, tadidiko manokatra azy ka. Ay, tadida lahy. Atao vato le sakosa. Ça va, le manaraka anahy, de tsika afaka maka parking. Teo. Zay. Aza atao mandeha mafy be a. Za tsy mandeha mafy be ka. Kely fotsiny. Okay. Ouais, enculé. Quand tu le Olo ty mitondra Lamborghini. Qu'est-ce qu'on fout là-dedans, putain? Ouais, Mec, même tout le disait. Non mais, en fait, rien que la taille, rien que la taille du pare-brise, il est incroyable. Tena misaotra ny Tojo aloha am'le fahatokisana fa tsy olona rehetrarehetra ny ame Lamborghini any lao zao. Marary kiboko amin'ny aranao tomobile. Calme enao, atsika mahay mitondra ty zany ty. Ouais, tena hoe mandeha milamina. Enao tena ohatra mitondra Kia ihany. Mec. Zany hoe mba mody faly ohatran'le anina reny fa hoe ohatrany hoe mba zatra zany. C'est la voiture que je mérite en vrai, en fait. Hatramin'izay tena mandeha Kia tsisy an'izany. Malena ty tiana. Malena mahitana magirana. Vraiment les deux bombes dans une Lambo. Zatra ty e. Tena miala tsiny. Malahelo amin'ny laza aminareo fa zatra Lamborghini. Normal zany le fiainana e. Mba mandeha Lambo fotsiny indraindray dia zay. Nga io hoe inona? Fiara mitondra anao de point A à un point B, zay le izy. Sa ahoana ary laza? Oh, alefantsika kely ary. Enculé! Tena tsika. Tena mitanjona be an'ity Lamborghini ako ty mantsy. C'est le meilleur tournage de ma vie. Oh mon Dieu. Ok, de P am'izay zany izy zao. Ataontsika P. Ahoana moa manapika an'ity Tojo? Tojo a? Tojo. Pika ve izy zao? Ah, tsy mipika. Ay. Tapis, litsy. Ty. Tena mbola tsy mety elahy le Lambo aloha. Ay, mbola Mbola tsy mety elahy le zava-boana anazy mbola tsy maisaka. Mamivoaka aminazy koa mbola. Andriamanitra. Ahoana sensation anao, monsieur Aaron? Zay no nanana. Saotra Ento. Mahafinaritra be. Ay, ty eto zany. Asanao zany ny eto? Eh, mpanao lalana. Ao anatin'ny entreprise de BTP zany ny asako anatin'le izy. Ah, Eh, zahay ao anatin'ny orinasa mampiasa olona 2000 olona gasy daholo. Zany hoe 2000 fianakaviana zany nampiasainay ato anatin'ny orinasa. Emploi direct. Ay, de le vola azo amin'ity zany misy ampahany afaka anaovana hividianana plaisir pour la passion, etc. zany. Ty ange ao anatin'le izy, ça c'est tout simplement ohatrany hoe mba falifaliana fotsiny. Ohatrany hoe ianao miasa mafy, de rehefa miasa mafy moa anao de misy olona karazan'olona, misy karazany be dia be hoe rehefa miasa mafy a de hividanako kalany anahy, de misy indray hoe miasa mafy a hividanako akanjo. De ny anahy zany anatin'le izy ohatrany hoe mba source na motivation koa anatin'le izy hoe miasa mafy a mba hividanana tomobile kely indraindraindray. De zaraiko kely elahy zao le izy zao, de tsy haiko raha ohatra hoe mahafinaritra lahy sa tsy mahafinaritra lahy le izy zao. Raha na fahitanao anahy faly ve sa tsy Zay ary narary kibo be nanaraka nahita latorina tao. Eh, sady faly mihitsy aho tamin'iny enfance iny fa mba enfance kely koa. Aleo lahy hoentiko mankany amin'ny le tena fitadiavanay vola amin'izay. Ay. Hoe inona zany nampiasainay entina mitady vola fa tsy io Lambo io ange no itadiavana vola. Ny asako amin'ity zao mahatombo an'ity quatre voies mankany Alarobia fa zay tsisy trano hoe arodana zany mankany e. Ay ve. Sao de avy tena le trano tsisy trano arodana mankany. Ay efa ty a tratra contrôle inopiné a. Tandremo latsaka anaty dal. C'est la mort nulle. Meka iny Lambo latsaka anaty dal. Ay, tony zany investissement le orinasanao daholo zany tony engin tony. Eh, ampahany moa zany reny. Zay ao anatin'ny orinasa mi-investir foana anatina matériel. Zany hoe to moa zany tena entina hitatitra tany, entina manao ny asa moa zany. Araka ny teneniko an'i Aaron hoe zay koa miezaka ihany mba manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Izany hoe zay machine ampiasain'ny orinasa vazaha dia mba niezaka koa zay mba manana Lamborghini ana tracteur zany ato. Fa tsy hoe ny orinasa malagasy ange manana fitaovana ihany koa. Zay mahatonga anay angamba anatin'ilay izy afaka mifaninana amin'ny tsenam-barom-panjakana azahoana ny lalana lehibe ohatr'izao zavatra ohatr'izao. Dia noho ny fisian'ny fitaovana rehetra ahafahana manatanteraka ny asa sy ny ekipa ahafahana manatanteraka ny asa zany no ahafahanay mi-accéder amina marché anankiray. Araka ny teneniko an'i Aaron iny hoe ny toe-tsaintsika mihitsy no mila amboarina kely indraindray. Zahay zao a, raha misy orinasa vahiny anankiray mitovy ihany ty engin ty, na orinasa malagasy a ny tompony na orinasa vahiny, sika fotsiny avy eo mahita hoe tokony ho azon'ny malagasy hoe ny tsenam-barom-panjakana malagasy sy tokony ho azony. De zay mahatonga anay raha eto Madagasikara de mety hoe mba mi-se placer ihany zay, mba mety hoe moramora mahazo azy ihany satria zahay afaka manao prix atonony, zay tsy voatery manao prix lafo be nefa ny qualité en travaux mitovy ihany. So ihany fa ny asanao zany jerena aloha fa raha ao an-trano dia manao script. Za zany tsy dia voaka an-trano mihitsy zany, tena marina, rehefa miasa fa anao zany isan'andro aty foana. Ah, aka. Oh, matetika moa zany tena any amin'ny bureau miorganiser ny fandrindrana ny asa rehetrarehetra, satria tsy chantier anankiray ihany ny atao fa misy chantier maromaro a, misy Ay, dia misy département. Engin ankoatran'ireo zany ihany. Ay, mbola misy ihany ka, mbola misy ihany ambadimbadika. Tena be ty zo. Mbola misy kely ihany fa zany hoe Be. Araka teneniko anareo amin'izay hoe 2000 olona miasa ato aminay. Ny eto fotsiny zao misy eo amin'ny 350. Ireo zao raha chauffeur sy anina amin'ireo fotsiny a, à peu près eo amin'ny quarantaine chauffeur plus aide. Zay zany de ianao mantsy manontany anay ohatra mifalifaly foana ianao mitaingitaingina ty Lamborghini ty, mba inona mba ataonao? De ny afaka valiako anao angamba ny androany hoe contribuer zay amin'ny économie amin'ny pays, zany hoe volanay mijanona eto Madagasikara, mandoa hetra soamatsara zay matoa samy mividy an'ireny tomobile ireny zany a, de afaka contrôlena, mandoa taxe zay, mandoa douane matoa ireny no entiny eny amin'ny arabe eny, ahafahana mampiseho zany hoe tsika aloha manao zavatra madio foana ihany. Ty zao inona zany ty? Ty talahy ty nanaovanay le goudron be tsy to zany, machine spéciale fianaovana étalage na enrobé ty zany. Tsika zao zany raha mitaona antsika mitsamy zao 30 taona anaovanay no casque na zany. Ay. Ah, tiako hazavaina ao anatin'ilay zany de hoe ty mbola lavitra be ny lalana hodiavintsika ao anatin'ny fiainana, donc zany il ne faut pas faire n'importe quoi amin'ny zavatra rehetra zay atao. Dia ianao hoe efa nisy nanamerida tamin'ny fiainana hoe fa ahoana ianao no tonga amin'izao amin'ny fomba madiodio zany? Ohatra ny asa rehetrarehetra any. Be dia be mantsy ny tsy mino. Araka ny teneniko any Aaron zay nge fa hoe raha misy manamerida ary inona moa namerdenako? Zavatra madio, tsisy zavatra afaka mamerdena ao anatin'ny zavatra zay. Point mort zany ty zany, point mort zao. Tsisy point mort io a, vitesse manodikodina anazy manao an'izao fotsiny. Ay ve. Dia atao inona le gaz? Mafana zany io table io rehefa manao le manao le enrobé ry zalahy, de hafanainy le goudron iny koa rehefa efa mipetraka eo am'le étalena iny, de lasa mahitsy be izy am'zay. Ny zavatra taingaina lahy mampidi-bola be io raha zay no tiana anontaniana. Ay, eny ary. Mampidi-bola noho le lambeau io. Ah. Ay ve zao le izy fa tsy lambeau fotsiny e. Andao tsika tohizana le andavanandro lava zao, de taraiky eto amin'ity andavanandro kely ity tsika. Hanohy amin'ny andavanandroko indray zany tsika, dia zao tsika mitsama andeha hividy fôba de godasse. Misy match gala caritatif zay a, ao amin'ny stade Barea ao a. Dia nakiraro ary mbola tsy ananako fa za tsy mpanao foot mantsy. Dia any amin'ny fripe any Behoririka hono misy milay mandeha Lambeau sy Ferrari. Raikitra. Raikitra zany. Ianao efa nitsindroka fripe tamin'ny fiainana sa? Zay make Mahamasina taloha. Ay. Ny Mahamasina nge betsaka le vrai reny. Tojo nga mahay hoe inona ny kiraro milay rehefa anaovana foot sa tsy manao foot? Za tsy manao foot aloha. Ay, za koa. Eny, ho hitantsika eny zany. Oay, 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 oay. Tena eny kokoa noho le Lamborghini le vitesse am'le décapotable zany, sérieux. Oloko tonga de. Menga ndray le teny ratsy. Tena mandeha ty a. Ah, fa ty matsiro. Tena mandeha ty. Ty ny problème an'ity tômôbily ty zany raha mila maîtrise be. Fa io vao lasa vody dia tsy miverina zao. Aiza? Zay ny défaut an'ity. Lambeau a, mitana lalana io na novice ary mitondra an'io. Ty raha vita lahy diso dosage satria le turbo dia voana dia man-burn be le vodiny. Ah, dia mety manipy zany. Ay, dia manipy izy dia vao lasa vody dia tsy miverina intsony. Oay, le soa ihany fa tsy nentiko omaly mantsy. Za tamin'ny voalohany vao tonga an'ity naikina tsipany ity a. Aiza? Teo Marimasina. Fa le izy ange lasa ao anatin'le le mitondra an'le tômôbily an-trano. Matetika lasa mahita ohatran'ny hoe mizara tsikitsiky zany. Satria faly le Faly le olona. Faly le olona ao anatin'le izy hoe mba mahita zavatra mahafinaritra fotsiny. Za aloha ta mbola tsy nanana dia faly be fa mahita an'itony mandeha. Maka lasantsy kely aloha. Anao zany rehefa maka lasantsy dia ohatrinona? Arakaraka ny vola ato am-paosiko aty ako. Salama tompoko, 300 000 ariary, essence. Ah, tsara rehefa transparent ohatr'izay fa tsy hoe anona anie. Afaka Alexandre ndraiky, tsy miala intsony le ry. Tsy taitra ianao fa hividy iray ireo rehefa lehibe hafa, aza mitaitaina ianao fa misy génération bobaka be ange avy eo aoriana tony taitra bobaka. Tena sans exception ty, tena na zazakely na le olo-dehibe na polisy na mpandeha bicyclette, tena hoe zay Olona aho vao rehetra nahita hoe ty. zavatra inona n'inona ohatr'izany hoe daba re dia tena Dia io tsy tout le monde miteraka est content. jalousie amin'iza n'iza io, parce que talahy tenenina teneniko lazay tena Mahamasina zay hoa tena be dia be olona fa ambony ny risque hoe raha ohatra tsy hanina dia kika kika sy simba ilay tomobile. Fa tsisy débordement, tsisy enenina. Ah ouais? Na tena kely mahay manaja zany ny olona rehefa tena hoe hita. Ka ty le sao fantany hoe samy Malagasy mitovy aminazy. Fa le feon'le Lambo koa manao be koa. V10 Atmo mahatonga na mifidy an'ireto hita lahy, c'est ty dernier V8 biturbo, de etsy ny dernier V10, de io zany latsaky miakatra be ny vidiny io. Ah. Miakatra be rapide be ny vidiny io am'le izy le any fin de série. Eto tsika de efa mafaka mitady parking ohatra. Fa aiza aloha tsika tsy ahita parking tsika ry bainina? Sa apetraka any amin'ny Lux de mibattre aveo? Alors fa any amin'ny Lux de efa antsika mandeha mibattre aveo. Eto Behoririka benina. Sûr e, za koa de mamaly aloha zany hoe za le sûr e. Ohatran'ny manana question d'appartenance mihitsy le olona am'le izy fa la ohatran'ny mahita izy mandehandeha izy de ohatran'ny hoe anazy mihitsy le izy. Ty zao razoky de faly be. Ka zandry kely. Zay hoe vao nentina taty a Behoririka ty dapo ty. Zao vao nandeha taty. Baptême de Behoririka zany ty androany ty e. Tena faly ny ty ny olona. Sérieux. Ka zay le izy hoe miapporter bonheur kely, tena ohatran'ny hoe élément déclencheur na fifaliana kely anankiray amin'ny olona le izy, de c'est bien. Aiza e? Salut, salut. Hoentina aty le izy. Elahy izy ty mampijabaka ty. Tena hoe mampijabala amin'ny fomba ofisialy zany. Mampijabaka koa indraindray. Tsy miteny intsony aho. Lako mangina. Tsika zany kaleo amin'ny Lux rehefa eo. Tena zany nalehantsika aty amin'ny Lux izy lahy. Anako. Potasy tsika de avy eo mikaly ao amin'ny Lux kely. Kaly amin'ny Lux aloha no anabe ry tiako zao fa mifiry. Ay, kaly aloha de zay vao vita. Tena. If I could take you up in Paris, of course. If you would tell me everything that you Manao ahoana e? Salamo, salamo, salamo. Misy Lux tsisy kisoa e. Kisoa lahy sa kisoa vavy, madame? Na atao le manifinify, le manify azafady raha mamety. Fa na atao lokany anankiroa, asiana kabaro. Ah, asiana saosy koa. Any anaty trondro madame azafady. Atao vavaka aloha. Ah? Atao vavaka. Ay, hein. Andriamanitra ô, taio sakafonay mba hahasoanay sy hanome hery anay hanao voninahitra mandrakizay. Amen. Manava nisy partie kely nohaniko aloha vavaka. Ça va bien trondro a? Trondro tasany mana. Trondro. Voky Lux tsara de raikitra ary ny fitadiavana. Fobasy godas. Tamin'ny oviana ianao no nandehandeha teto farany? Tena honnêtement aloha mety efa tany amin'ny 5 taona tany. Akra 2000, 2000, akra. Ty 41 ty? So tokony hoe basket natao lahy. Zany basket mihitsy ny tena sport. Lasa lafo be reny zavatra iny. Ohatrino tony? 450 aloha teny de t-shirt. Tony kitso tony? Ah, rika. Ah, fa ty Ny lahy mbola lafo be io tsy 1 million. 1 million 200, eh, 250 mille ariary. Fa hoe 1 million 250 mille ariary. Tsisy ankoatran'ity ve ohatran'ny mangirangirana be zao? Ohatran'ny loko le Lambo lah. Mangirana. Tsisy hoe mainty fotsiny tsotra hoe mainty. Ty hoe soky zao. Io zao hatram'ilay. Sady ny vidiny hoe mitovy ihany zoky a. Ty tsara ty. Zao tsika tonga de mamono baolina. Mipetrahako aloha ty bainina fa zavatra tany. Ty koa gasy be. Ty miandry soa mihitsy izy. Miandry soa Rémi Jean de Dieu. Tsisy zany misy zany izy toko. Miandry soa Rémi Jean de Dieu deuxième Mitovy, dina. Tsy akiny. Tsy akiny. Ferrari ny le. Ah, le dabaka. Anao marina nga tsy vidy an'le Ferrari Polo. Zany olona fa mikiloty Ferrari. Sy nandeha Ferrari io ndry. Oui. Atao papam ary sika. Papam. Tena hafa mihitsy ty vidéo ty. Raha tianareo hividy godasse amin'ilay koa ny havanareo aty Madagasikara, dia faso Taptap Send, zéro frais d'envoi io dada, sady misy nouveauté be amin'izao. Raha misy taux de change tianao, afaka bloquenao iny dia ampiasainao amin'ny manaraka. Aiza ntsony no isy zany ry ty? Ampiasao haingana ny code promo TOP azahoana le 10 na 5 € de bonus. Ankafy tsara le mandeha tongotra tojo fa tsy isan'andro ty. Ao tena zay mandeha tongotra foana. Tondra liga. Inona le Mandehandeha. Na za rehefa tonga any an-trano dia ampisehoko anany le alika. Amin'ny manaraka indray tsika manao resaka alika. Raha ny tena marina amin'izao, amin'ny andavanandro miverina miasa fa kamo be kosa isika hiverina hijery machine na hanao script, ka andao tsika mba hanala azy kely ho any Merikasina tsika hiteste ny puissance an'le Ferrari, fa alohan'izay mandalo ao Anjavoahangy ny Lamborghini sy Ferrari. Mandeha Lamborghini dia mandeha Ferrari a, milay, je recommande. Dia andeha any Amerika Sina hiteste kely ny puissance an'le Ferrari zany tsika, satria le Lambo zany efa haintsika e. Efa zatra, azafady e. Asio. Atsika io. Mahafinaritra lesy le Madagascar. En fait, il suffit d'un truc cool, hein, dia miray hina le olona. Mais surtout, comme l'a dit Touch, c'est pas pour le succès, mais genre des gamins comme ça, tu vois, quand ils voient ce genre de truc, bien sûr, ils commencent à rêver. Raha ohatra hoe tsy ary mahita an'izao ianao, dia impossible kay manana an'izao nefa za. Tu vois, ça peut Oui, c'est ça. booster l'ambition des jeunes, tu vois. Ouais. Justement, c'est un des messages dans cette vidéo aussi, tu vois. Journée iny e. Ezaka zay tena za reraka ihany farany. Za zany misy fanontaniana kely hoe mitody zany inona no mety hampandroso kokoa antsika gasy? Zavatra ray ny tena tsy ampy amintsika angamba fahitako anazy. Tamin'ny taloha mbola nanjaka ny atao hoe firaisankina tamin'ny samy Malagasy. Ny ohabolany taona rehetrarehetra dia mitorina eo amin'ny resaka firaisankina daholo. Izay mitambatra vato, izay misaraka fasika. Tao anatina fotoana fohifohy anefa tsika zay elaela, lasa tsy nirahina intsony ny Malagasy. Izany hoe tsy nanjaka intsony izany firaisankina izany. Rehefa mahita olona anankiray lavo dia faly. Fa nefa ohatran'ny hoe akanga maro tsy vakin'amboa anatin'ilay izy. Izany hoe hafa mihitsy rehefa mahay miray hina ny Malagasy dia mahavita zavatra tsaratsara kokoa. Misy zavatra toetra tokony amboarina mihitsy angamba ny amin'ny toe-tsaintsika. Jereo ange ohatra ianao zao mitantara zany, ohatra hoe lasa nanao vacances zany ianao sy Neptinia. Dia tantaray ange nilay be daholo tojo vacances anay rehetrarehetra, tena farak'izay nilay rangahy tamin'izany a, ohatra ohatran'izao plage tena tsy mbola nahita. Dia mijery koa lahy am'izay dia zao jerevako ohatr'izao lahy, seho milay be. Nefa anao anatin'ilay izy a, vao miteny lahy, tena galère ity zay tany, naiky tsara avion, naiky ohatr'izao. Tantara dia ahoana ny tohiny? Hita lahy m'intéressé olona kokoa zany a. Rehefa hoe vakivavy ialahy noho ny hoe tafita ialahy amin'ny zavatra izay natao. Dia satria iny koa afaka tantaraina eny amin'ny hafa avy eo hoe izy anie ny nahafatany. Ny nahafatany be hono izy aloha nitara avion, seho milay be nandeha tary sy tary. Kanefa ilay zavatra tsara tsy ho tenenina hoe nandeha tany amin'ny plage anie zareo dia nilay be ny tany. Ao anatin'ny hoe izay Madagasikara tanindrazantsika, ao anatin'ny zavatra izay mila miray hina tsika mba hahafahantsika manao zavatra tsaratsara kokoa. Firaisankina no hery. Rehefa mahay miray hina dia mahavita zavatra tsara be tsika amin'ilay izy. Ndao tsika zany hampiray hina an'ilay Ferrari sy Lamborghini dia handeha mafy amin'ity lalana ity. Hay ty Amerika Sina tsika fa tandremo fa lalana misokatra io a. Dia mila mitandrina tsika anatin'ny zavatra izay. Hay ataontsika mandeha milamindamina zany. Eh. Haiko zany ty mandeha moramora ity. Ty anaovana ihany ceinture fa haiko le moramora amin'ny fikazoako ity mihitsy. Tena manao. Le motor show hoe mbola misy amin'ity taona ity? Ah, mbola misy amin'ity le motor show iny. Ny hery manosika anay anatin'ny manao ny motor show moa dia entina hanampiana an'le zaza marary. Dia amin'ity moa zany raha sitrapon'Andriamanitra mety ohatraohatra kely ny vola azo amin'ity a. Dia mety hivelatra any amin'ny hoe zaza marary sy ny zaza kamboty. Fa ny événement nefa mbola ezahana ho tsaratsara kokoa par rapport amin'le tamin'ny herintaona. 12 13 avril zany ny motor show amin'ny kianjan'ny Barea. Amin'io misy ka hatramin'ny feu d'artifice, misy ny zavatra maro be mihitsy amin'le izy. 12 13 avril zany a. Zay zany le andro iray raha mandeha Lamborghini sy Ferrari eto Madagasikara. Mino aho fa niara-nandrevirevy taminah nareo a. Soa ihany fa misy gasy na tanteraka zany mba ahafahantsika mandrevy koa e. Dia misaotra ny Tojo a nanokana andro iray mihitsy hoe iarahana ohatr'izao, fa tena rare ny olona hoe amin'ny statut anao hanao an'izao. Tojo rery mihitsy angamba manao an'izao no tena marina. Dia merci beaucoup. Le izy moa akentonako ny Aaron hoe sorana be ny Aaron ny invité. Partage de passion zay foana hoa ny base ny antsika zany, dia amin'ny maha partage de passion zany entina zaraina eny amin'ny toerana rehetra eny. Mety misy gaga inona no ataon'ny zalahy any Andravoahangy, inona no ohatr'izany. Mpiray tanindrazana anay ange ilay any Andravoahangy e. Dikan'izay ao anatin'ny maha mpiray tanindrazana anay an'izany dia azonay atao mifampizara fifaliana jusqu'à ka hatrany Andravoahangy, na mbola ho any Isotry ary izay dia mbola azonay atao koa mbola ho any Isotry indray amin'ny fotoana malalaka, raha mbola malalaka amin'ny fotoana ahafahanay manao anazy. Zao dia misy teny farany nenahy zay vita aloha zay e, afapo tsara. Faly za fa misy gasy mahavita an'izao zany e, aleo mba gasy koa no mahavita an'izao e. Ty moa zany teny entina ampisaintsainana kely fotsiny angambany. Tamin'ny mbola kely nieritreritra hoe andao hiasa dia hiezaka dia rehefa tafita dia point dia vita eo zany le izy. Fa tadidio tsara fa ny zavatra rehetra dia fragile daholo. Mila tandrovana mandrakariva ny zavatra rehetra. Tsy mila hoe manaonao foana, tsy mila zavatra ampireharehana na zavatra hafahafa no tokony atao. Fa mila zavatra tena voalanjalanja daholo ny zavatra atao. Dia misy olona tena efa miandry kendry tohana anao fotsiny na nianjera anao indray dia hanakarapoka anao ho vaky vava dia hiverina zéro anatin'ilay izy. Izay zavatra izay angamba no entina teny farany afaka hotenenina amin'ity émission anankiray ity. Misaotra betsaka. Gardez la pêche! Efa niovany anio fa tsy hitovy ny omaly. Efa be zay ny lalako mariny. Tsisy nanao combien ka na ihany tsy vonjy aza amizany la tsisy mamaly. Vadika ry ny histoire lazain'le rony hoe star. Tadidiko ny latsy de nino anatalo zao la misy lelaka milisy tam.